Fa voary angaha matim-bola? Sao dia ianao no ohatran'izany? Sa ianao nefa tsy mahita lehilahy iarahana any? Iny vola amin'ny valizy iny an, no antony namonoan'ilay jiolahy an'i Dada sy Mama. Lasa mipetraka any amin'iry Monsieur Robson i Tsiory e. Inona? Tena marina ve izany? Za ve dia hilaza lainga aminao e? Jereo. Io jereo. Iza ireo? Izao ve dia mbola tsy mazava aminao ihany? I Tendry io sy ny vady aman-janany. An? Mélodie koa io amin'io en plus. Raha azoko tsara izany dia tafiditra anatin'ilay vononolona an'ilay rangahy tarihiny iny e. Rangahy iza izany? I Monsieur Radona e! Nga tsy fantatrao iny vadin'i Madame Tiana? I Monsieur Radona? Fa angaha moa mbola mandeha hatramin'izao ny fanadihadiana momba an'iny e? Ha, Madama a! Asanay anie izany e, tsy avelanay maina raha tsy azonay ilay nahavanon-doza. Misy mahery ao dia asa fotsiny angaha na azo fikasenao. Tsy azo intsony ry Jiona. Dia ok'izay e. Ok'izay. Izay tokony hatao aloha izao ny eritreretina. Ka inona anefa ny ataoko e? Ka inona intsony ary ny azo atao amin'izao e? Tsy aleo ve misaraka e? an'se a. Za nge vao niaraka tamin'iny bandy iny aloha dia efa tsy azokazoko mihitsy izy iny e. Za tsy te hiteny aminao fotsiny. Voaloham-pitiavako anie Tendry e. Dia maninona? Inona no idiran'izany? Tsy nampoiziko, tena tsy nampoiziko mihitsy ny nataony anah. Sady amin'izay ve rangahy mpiasako tato ihany no nalainy? Tena. Soa ary aloha nareo fa mbola tsy vita soratra e. Tena marina e. Ok zay, ok zay. Ok zay. Merci, ok zay. Ok zay hoa. Inona ary ty ataonao ty e? Ok zay hoa. Tsara nareo menaka, ça va tsara kelikely? Ie. Jikako izy anko papa. Ianao hono ndry aloha mankany amin'i papa. Eh, i laisse papa. Eh, ty e. Oy riretsy e. Hum, hum. Ary maroroka a. Tena hitako mihitsy ny fotoanany. Fa tokony hoe mba hividianana an'ireny le poussette ireny izy hoa no tosehanao azy. Vizaka ianao raha izany lanjany izany ko. Ka mba vola ary dia vidianana izy e. Omeko anao e, tsy olana izany hein. Anio? Sady izy io zao tokony hividianana kilalao fa izy izy nge efa tena milalao e. Zany? Ie. Hein? Haingana be mihitsy nareo zany a! Jereo fa miresaka be mihitsy. Henjana le zaza ankehitriny k'ity. Rahampitso dia ny rahampitso ihany ianao dia mandeha miantsena. Vidio daholo izay tokony ilainy rehetra. Tsy olana an! Hein? Anao ahoana neny? Anao ahoana ianao? Trotron'i dada. Miresaka amin'ny papa any izy. Efa nisoloana angaha izy teo? Ie. Vao voasoloko mihitsy ange izy teo e. Hay. Tonga mitsikitsiky kely ery. Ary aza rotsirotsiana ohatr'izany fa za-dratsy. Aha. Dia aloha mankany amin'ny bebe. Papa Avia miaka ary e. zavatra kely. Misy zavatra anay kely vetivety fotsiny. Ao ary hono e. Aha. Tsy mitomany ka. Tsy mitomany. Zay a, vetivety Ao papa. hono fa vetivety izy e. Mba hendry kely anie. Oh, chérie. Vola ity. Ahoana? Fa tsika sy ialahy ity moa izany inona marina no tena paika sa dia mandeha makany makany fotsiny? Zao arany e. Ndao any an-dry Melody. Haninona any? Ka hiteny anazy marina ko. Tsy mety izany letia a. Tonga dia tenenintsika anazy daholo ny marina rehetra. Tsy hevitra taingina izany an'lah izany. Hevitra taingina izany. Fa ahoana indray? Elah anie lty any amin'ny Melody ka efa karazany efa maty e. Andeha zebra ho any elah. Tapitra may daholo ny pneu ao amin'ny lisany hodorana, androahana lolo vokatra. Sady elah raha tonga any an, afaka mba misy motif hoe ity aho lova tsy maty fa velona, fa izaho mba inona ny teniko? Tia Basile manantena valisoa. Mandinika tsara hoa. Zao anie ry Basile tsy fotoana fandinihana intsony e. Za nge lty mpisaka trondro ny asako e. Ao anatin'ny rano misafotofoto an, tsy mahazo trondro ao zany mila calme sy tony. Ty misy hevitra. Hoe ahoana? Zao an, aleo rangaha le sipany ery an, iny no kôzina hoe izy miteny indrindra efa manambady an'i Melody. Ary ohatran'ny mety izany an. Ohatran'ny sa tena mety e? Ah tena mety izany ka. Ndao izay ny atao ary e. Taiza lahy nahita hevitra tsy mety avy aty amin'i Basile izany le ty e. Nalainareo tonga volako. Vola inona? Fa le vola tao anaty valiziko vola inona indray? Hum. Sao dia ataoko hoe adala ianao ka ho tezitra. Tsy nikitika an'izany vola izany aho. Efa ireny nameko anao ireny daholo dia izay ko inona? Fa tsy ao an-toerana intsony ilay izy. Dia iza izany no naka azy? Tanana no naka an'izay tao e! Kay misy tongotra. Za dia fa niala indray ve? Nataon-dry aiza indray moa ny volako? Vola inona? Fa le vola be ako tamin'ny valiziko, vola inona? Oh, za angaha naka an'iny intsony? Za mody mitapy eo, tsy misangy aho. Aiza fotsiny volako? Efa hoe tsy naka an'izany intsony hoa za. Ndry ihany nahita an'iny tao e. Avoay ny volako a. Efa miteny aho zay. Fa za angaha naka? Fa tena tsy naka marina ve ndry? Eny oa. D'iza izany naka azy tao? Asa, aiza ny ahalalako an'izany? Maman? Nahoana lesy? Fa angaha moa dia miray tomobile amin'i papa mihitsy izy iny mandeha miasa any? Ka olona mpiara-miasa ve lesy dia tsy iray tomobile? Sa tadiavinao alefa bus indray izany izy iny? Mba matokitoky olona mihitsy nareo ty ka. Olona tsy atahorana zany letsy iny a! Ny fiainany ara mampalahelo be ery. Ny fisainanao mihitsy no efa lasa lavitra. Ny ratsy anie ry maman tsy misy tandroka e. Hay, dia izao an, ry Angela raha mba mety dia mba aza atao mankaty an-trano aty intsony fa zay anie ka efa tsy miaraka intsony e. Nefa anie izy mbola mankaty foana ihany. Dia maninona? Koa izahay ange no andehanana ety e! Aa ka na izany ary maman a, tsy mety izany. Na vis à vis an'ny olona miaraka aminay aza nefa miaraka amin'ny olona e. Tsisy olona tsy vanona mianatra faingafaingan-tanana ato an-trano ato a. Fa misy inona? Nisy nangalatra ny volako. Volanao? Volanao taiza? Sa ilay tao anaty valizy? Ary toa fantatrao? Nalainao angaha? Na hanafina amiko tahaka ny inona ary anie e! Tsisy marina tsy hipoitra izany. Nalainao angaha hoa? Ataoko inona izay volanao e? Hay! D'iza izany naka ny volako tao? Sa ianao? An? Za? Ataoko inona izay volanao? Zay anie na mahantra aza dia tsy natao hangalatra e! Ary za ampahafantariko anao an, tsy hangalatra an'izay volanao mihitsy ny anton-diako aty. Hikarakara an'io zanako sy ny zafikeliko. Dia ho aiza fotsiny eo ary izany ny vola? Vola ange tsisy tongotra e! Na manan'elatra e! Nisy naka iny matoa tsy ao. Ka tsy haiko izany. Sady fantatro anefa vola saika hitsaboana nofy izany tadiavinao izany e! He izany izy? F'iza daholo no nitantaranao an'izany e? Ataonao inona? Za laingalainganao tsy tantiko. Azafady nareo andehanako. Fa ho aiza Neny? Ny ahy zany an, za le endrikendrehana ohatran'izay mihitsy ny ahy no tena tsy laitrako. Alao za handeha. Ehy Neny ko! Za nga manendrikendrika anareo e! Ka inona no tianao holazaina amin'izany e? Zay manontany fotsiny ko! Mananvery! Ohatry e! Fa misy inona akia? Fa naninona ndry e? Misy polisy manaraka akia ô! An? Polisy! Miranda, tadiavin'ny polisy ianao. Tsy azoko. Fa nanao inona akia ndry? Tsy tsy nanao n'inona izany aho. Tsy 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 nanao n'inona. Mba saika hametraka fanontaniana aminao aho. Hitako ianao teo nivoaka avy ao amin'ny tranon'i Styx, inona no nataonao tao? Nitady an'azy aho, dia kay izy tsy tao. Izao mantsy, izy iny an, olona tadiavina. Voalohany an, be dia be ny zavatra efa vitany tany ambadika tany. Tao ny nandratrana an'i Monsieur Robson an, nanolanana an'i Tsiora. Donc raha ianao mahafantatra ny fisiany ka manafina anazy dia lasa miray tsikombakoma aminazy. Tsisy n'inon'inona fantatro izany tompoko, tsy mahafantatra an'izany aho. Marina ny lazaina e! Tena, tena marina izany tompoko, tsisy n'inona fantatro izany. Fa izao fotsiny no teneniko anao, ampandreneso izay. Raha vao mahalala ny fisiany any ho any ianao. Mazava? Eny tompoko. Mazotoa. Misaotra indrindra tompoko. Izay indray izao dia maka lagy. Dia tezitra. Nareo ve zazakely e? Ianao ity izany dia tena tsy mieritreritra mihitsy ka. Ny amin'ny inona? Zao zao neny lasa iny dia ahoana? Afaka mandeha izy ko zao any tanteraka izany ko. Za nga nandroaka azy? Izy mandraindray aty androy fotsiny eo dia misavoamboana teo. Tsy naninona azy aho an. Dia efa mi-demerde zay ianao mitady olona hanampy anah ato. Nga moa za mila demerde ao? Neny ange eo. Neninao ve? Ie. Mba tenenona kely hoe, tamin'ny oviana iny reninao iny mba niakatra nikarakara anah tato? Ilay izy anie tsy azoko e. Fa ianao moa sa neny no mila fanampiana? Ianao no mila fanampiana, ianao no mangididy mila hotrorina dia ianao miantso an'ilay olona hoe avia aty. Sao dia lazainao mpaminany ary izy ka hahalala hoe izao izao no ilain'i Melody. Tendry e! Vehivavy ne iny e! Amin'io efa nitaiza. Izany ve dia tokony tsy takatry ny sainy hoe misy olona tokony karakarainy ato? Izy mihitsy nefa olona hafahafa. Hafahafa? Raha amin'izao resaka izao izao iza no tena hafahafa? Ianao sa izy? Eny e. Alao atao hoe za. Ianao ko. Fa ny zavatra tsy tantiko an. Ianao manafin-javatra amiko. Amin'io ianao tsy menatra mihitsy manendrikendrika ny reniko hoe nangalatra ny volanao. Nefa tadidio an, fa tsy izy irery no tato, fa na ny reninao koa ara nijanona tato an-trano tato. Hum. Ohatran'ny te hiteny ange ianao izany hoe mety i Neny no naka vola e, na koa i Vaniala. Nefa dia lazaiko anao tsara mihitsy an, Efa ela anie iny vola iny no tato e, tato foana neny e, tsisy mipika iny. Ary raha hoe vaniala indray, 20 mille ariary omena hividianana biscuit ary mahasadaikatra azy ny mandray azy, ataony inona vola iray valizy? Mba mieritreritra nama vao miteny a! Iza no mahalala e? Oui. Hum, ho avy aho, ho avy. Eo, ho avy, ia. Fa misy inona? Tsy hita hoa ny telefaoniko. Hum? Sao dia mba tavela teo? Hum, tsisy n'inona teo an. Sao dia ao anaty poketranao ao? Hum, tena tsisy ato. Somary bebe kely aho azafady e. Humm, misorona tsara izany izao ilay izy an! Nefa tsisy telephone maneno akory ato. Dikan'izany tsy very nge izany ilay izy fa diso toerana fotsiny e. Ary sao dia mba latsaka ao anaty tomobilanao ao ary e? Eh, asa. Afaka mba omenao lakile anao ara ve aloha za e? Hijereko anazy. Ty ary e. Dia tsara ihany. Dia mba bipio kely fa handeha hijery anazy aho dia raha ao manko dia mba mora hitako. Zay? Allô? Viviane ity ka. Ie. Ato amin'ny chambre mademoiselle Tsory aho. Ie. Eny ary e. Ary manina ato amin'ny chambre an'i Tsiry ianao? Ateriko any tato za ka. Raha nisy ity? Monsieur Robson. Taiza ty no hitanao? Tato ambany tato aoriana aty. Fa ahoana ry Neny a? Toa miverina sahady? Naleoko mihitsy akia nody aloha fa tena manahirana be ange ny zavatra niseho tany. An? Fa nisy inona? Nisy vola nitendry very hono an, dia izany ny ahiahianao naka azy. An? Izany hoa! Ohatray. Fa vola be angaha izany? Vola be hono e! Arety. Dia ahoana hozy Mélodie ka? Hum. Tsy haiko mihitsy izao izay ataon-dry zareo ao fa za tonga dia lasa nankaty ko. Mahakamo mihitsy. Mba misy toetra koa ty mitendry izany ka. Hita kiko. Rafozana zao ve ty dia endrikendrehana fa mangalatra ny vola. Fa ndry koa aloha. Mino mihitsy aho fa mahafantatra ny misy an'i Styx ndry fa manafina fotsiny. Hitako amin'ny fihetsiky ndry. Eny e, izany ve moa ki dia ho afeniko an-dry. Hitan-dry izany e. Dia io kitapo io koa izao an. Sûr koa aho fa an'i Styx io. Olé! Nandeha naka ny entany fotsiny ki za fa tsisy soloina intsony izy. Hmm. Any amin-dry ve izany izy raha azoko tsara e? Hmm. Fa tandremo izany tenitenin-dry amin'ny olona. Ary sao dia mba. Ah, tsisy an'izany akia. Hmm. Malahelo an'azy le ampijalian'i Tsiory fotsiny akia za. Nefa izy efa iny raha mahita tsotra kely iny. Zany ô! Dieuko. Fa misy inona e? Toa mangingina be. Sa sanatria misy. Teneno anah ny marina momba anao. Fa marina momba ahoana? Za nga manafin-javatra amin-dry? Sa nisy olona nandalo indray taty? An? Maninona ity sary ity? Mimi a! Photoshop. Automatique be e! Photoshop zao efa mahavita zavatra tena lavitra be mihitsy. Ohatrohatr'izany zao ty a! Dia mbola handainga ihany ve ianao? An? Sady izay mpiasako ihany. Mbola efa niteraka koa. An? Inona mihitsy ny andrasanao aminà e? Ka za nge efa saika hiteny an-dry niresaka momba an'i Melody ihany e. Fa. Ianao sy ny mamanao mihitsy no tena fangoloka. Tsy haiko hoe inona no tadiavinao amiko. Ny fananako? An? Aiza kosa e? Sa inona? Manararaotra ny fahatsorako fotsiny. Tsy mieritreritra an'izany ankizy a. Fitiavana ny iarahako amin-dry fa za nge tamin'iny efa saika hiresaka an-dry momba an'i Melody hoa e. Tsy mila anao intsony aho. Latsa ianao mandeha. Ampy izay. Tapitra. Latsa hoa. Miala. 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 Sa miandry inona? Miandry inona? Aa. Fa ny anareo inona no mijery e? Elah no mamantamantana tsisy jiro avy any, sao dia heverin'ny lafa sisin-dalan'i Tsaralalàna ary ty koa hivantanan'izao olona voadonam-pitiavana rehetra izao ry ty a! Moramora kely ty vava, banga banga vany dia aty amiko aty no mitevateva a! Tonga dia ngery le dada e! Rehefa tsy hijery ny maso mivandravandra be ohatry ny maso tararaka, ty asiana masony, mba farafaharatsy miteny amin'lah hoe gauche droite gauche droite eo ampovoany misy lavaka eo ampovoany misy lavaka. Tady an-tendrony ala. Iza? Tsy manam-potoana betsaka laniana an'lah. Olona adala koa ny fieritreretako an'lah. Henon'lah daholo ilay izy teo? Heno daholo. Fa nanino lery iny e? Nisy zavatra niseho mihitsy angamba tao. Matoa iny romodromotra ohatran'iny. Eny hoa. Tena nisy niseho tao. Dia ahoana izany? Fa ahoana anefa ny ahafantarana izay zava-nisy tao e? Ahoana moa ny ahalalantsika ny zava-misy tao e? Fa angaha tsika mpaminany? Raha ohatra hoe Masindahy Basile dia mety ho fantatro ihany ny zava-nisy tao. Raha ahoana ny atao izany? Tena za mahita hoe ilaina fantarina ihany a! Tsy taitra elah, ao elah hanaovako azy, aleo za mihitsy no mankao. Dia antoniko ao, an! Eo elah a! Aleo ihany aloha elah. Manahoana indray? Manahoana? Tadidin-dry ve za? Ie, tadidiko fa ny anaranao tsy fantatro. Ohatraohatran'azy eo ihany ny anarako, Basile. Basile? Manendrika anah ve ilay anarana? Ie, tsara be, sady ianao koa manja kely. Misaotra. Ahoana? Faly mahafantatra aloha, averiko raisina ny tananao. Vaovao, tonga akana amin'izay? Ie, fa mbola tsy androany aloha an. Mbola tsy androany ka, fa mbola miandry ny fianakaviana avy any an-dafy. Avy any an-dafy? Ie, avy any ny fianakavianao? Ie, avy any daholo izahay, any France, any an-dafy, sasany tatsinanana, sasany tandrefana, ny sasany avy any Burkina be dia tsy fantatro hoe tahinona na tahinona izany aloha. Hay! Hoentinao any aho rehefa vita ny raharahantsika. Ohatry, aza matahotra, tonga dia eny an-dafy aty tsika vao mijanona. Fa angaha koa misy an'izany any? Ohatra e. Ohatry ny any aminay ve? Ay, be glace be zany, gorogoroseo foana ny glace. Mihinana glace foana zany? Dia hono hoa, inona namparombodrombotra be an'iny ramose iny nivoaka teo iny? I Monsieur Tendry, Monsieur Tendry ny anaran'iny mantsiny. Hay. Tratran'ny madama niaraka tamin'ny olona tany hono izy, ka efa manambady any ivelany any. Fa mety tsy madame Nancy irery izany ny vadiny dia izay no nampatezitra anazy. Tena vamba zany lery, tena grave koa zany a. Fa fa za ndray an, za tsy mba mamitaka zany. Humm izay indrindra manko, sao dia ianao manana any ivelany any dia miahaka eo fotsiny indray fa. Za rehefa tany amin'ny fiofanana mopera no niala, naheno fofona fofona ao dia nanaraka dia izao tonga aty izao indray. Fa nga tsisy masera nitovitovy anah tany? Ah, tokana tany tsia tsia tsia. Mety? Hay, nanafeniny ity ary mbola fantatra hoe jolie jolie be ndry. Fa inona akia izany no tena olan'i Styx sy Tsiory a? Mbola tantara be koa ny akia ny an-dreny e. Sady i Styx anie akia mba manaja an'azy ihany e. Fa izy mihitsy no tena mpamitaka. Hum. Mampirafy izany Tsiory e? Kie. Fa ny mba fantatry ndry moa hoe iza ny ampirafesany anazy? Iza akia? Iza? Monsieur Robson. Adam-paran'ny rafozan-dry. Ataovy sérieux koa e! Ah, kosa akia! Tsy mino an'izany aho. Tsy mino ndry? Nefa dia izay ny zava-misy. Ah. Ka izay anie akia izany mahatonga an'i Tsiory hitraka any e! Voalaza ndry. Ary mba fantatr'i Parany ary ve kay izany? An! Aza tentenendry anazy aloha izany. Sao dia ndry indray ry voary ny hanakorontana tokantranon'olona eo. Eny e! Za ve moa hiteny anazy an'izany? Fa raha azoko tsara an, dia izany izany no namonoan'i Styx an'i Monsieur Robson. Izay mihitsy. Tratran'i Styx ambodiomby moa zareo niaraka. Aiza no tsy ho vonoina? Fa ahoana? Ahoana izy teo? Tena nipoaka. Aiza? N'inona? Nipoaka hoa. N'inona indray mipoaka e? Nipoaka tao ny bomba lesy ah. Bomba an'iza? Bomba inona? Tsy azoko mihitsy. Ka zao le izy. Tratry Monsieur Tendry. Aiza? Traingo amizay noho ny ela ny ela hoe manambady hafa. Tss! Aiza elah hanao lalan-kitakisoa amin'ity fiainana ity foana ve ity ah? De ndroany le madama tao hono izy. Zany ve? Hehe! De zany ary ve zao mety hoe efa au courant an'izany ve Mélodie e? Aiza moa lesy ny halalantsika an'izany? Tsika ange aty an-dalana e! De inona zany le ho atao e? Le ho atao, le ho atao, le ho atao. Le ho atao. Ie, inona? Zao lesy e. Ndao tsika ho any an-tranon'ny lisany, de any mahita izy. Hum. Sady za tena tena matahotra ny amin'ny tendry iny mihitsy e. Maninona lery? Hoe sao dia vonoiny ao indray mélodie-ko. Izy iny manko izany ohatran'izay mihitsy. Misy mahasorena anazy any amin'izay alehany any an. Dia ny ao an-trano foana no mahazo. Ao ny hanaparany ny hatezerany. Dia ho sahany kosa ve ny hanao an'izany amin'i Melody ny maha na bevoka an'iny no mety ho sahany fa mamono kosa tsy sahany sa sahany izany amin'lah? Vitany iny izany e! Andao ary izany izy ko. Ndao ndao haingana ary e! Ndao haingana fa sao dia. Bonsoir madame. Bonsoir akia. Bonsoir chérie. Bonsoir Ella. Nanao ahoana ny journée? Nahafinaritra ka. Ay. Ary toa reraka be elah? Tena reraka mihitsy akia. Be asa be mihitsy tany am-piasana tany dia reraka be mihitsy. Eny ary e. Ndao fa efa nomaniko ao fitaovana anaovany la douche. Zany e, tena tiako be mihitsy zao zany. Zany e. Ary aiza ilay montre-ko? Montre? Ka ilay montre-ko iny najanoko teto tamintsika ilay niaraka alina iny e! Nisy an'izany ve teo dia tsy eo izy? Ka teo ilay izy ho'a! Tsy hitanao teo ve? Tsy hitako teo mihitsy. Dia ahoana koa ary izany? Raha foana jereko sao dia lasa aty an-doha any. Io ve za montre de tamin'i papa za? I papa mety kely e. I papa? Fa misy inona? Vita e. Zay vao tena vita. Inona ilay vita? Fa ity le njatonjaton-dosy ity mihitsy ange no tena olona fôpla e. Nahotsany tany amin'i Nancy tany fa hitany niaraka izay sy Melody. Dia niresahany tany daholo. Tezitra be nenao vavy. Vaky ambatolampo ny resaka. Fa za aloha miteny aminao fa iny njatonjato iny raha azoko, vitaiko koa ny momba an'iny. Dia ahoana izany? Tsisy ahoana e. Za ary tao natao ohatran'ireny mandroaka alika ireny ko. Ary manambava koa ity le Nancy a. Mahay vava be. Tss, zay vao tena vita e. Saraka tanteraka e.